Dia mbola amin'ny fifaliana mandrakariva no afahana miaraka amintsika indray ao anatin'izao fotoana fohy izay ifampaherezantsika amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra izao. Vavaka isika. Jehovah Andriamanitra Ray ô, dia misaotra Anao hatrany ny amin'ny famarinan'ny Teninao izay matetika tsy azonay fa lasa fihetsika ivelany fotsiny, fomba ivelany. Ary indraindray tena marina aminay ny Teninao Jesosy. Ity firenena ity hoe ianao manaja ny olona fa ny fony kosa lavitra ahy. Amin'ny fihetsika ivelany, ny fomba fiteny, ny fomba fiakanjo, ny fomba fanao. Tahaka ny manompo anao, tahaka ny manana anao Jehovah, tahaka ny manana anao Jesosy, tahaka ny feno ny Fanahy Masina eo amin'ny fitondran-tena, tsy manaiky ny teninao. Mifona aminao izahay. Aoka ny Fanahinao Masina no handresy lahatra anay mandrakariva mba hahatonga anay hiaiky tanteraka fa marina ny teninao ary mitondra fiadanana, mitondra vahaolana. Mitenena indray Jehovah fa mihaino ny mpanomponao amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika mandrakariva. Somary hafahafa ny teny fampaherezana niraisintsika nefa antonona ny kristianina rehetra, antonona ny sarababen'ny olona rehetra, antonona ny fahefana izay misy rehetra. Satria ny tenin'Andriamanitra ange rehefa ankatoavana e, dia mitondra vahaolana e, mitondra fiadanana e. Fa saingy matetika ny sitrapon'Andriamanitra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny olombelona, ary izay no mahasarotra azy. Kanefa tsika tsy mijery hoe manao ahoana ilay sitrapon'olombelona na ilay lalàn'olombelona. Sitrapon'olombelona iny, tsy afaka mihitsy isika hamboamboatra ny sitrapon'Andriamanitra sy ny lalàn'Andriamanitra hifanaraka amin'ny sitrapon'ny olombelona sy ny lalàn'olombelona. Fa ny marina tsy maintsy toriana, fa saingy izao na toriana aza ny marina, tsy manery kosa Andriamanitra. Anjaran'ny isam-batan'olona fotsiny ny mandray fanapahan-kevitra hoe sahy manandrana ve izy, fa ny tenin'Andriamanitra anefa milaza hoe andramo ka izahao fa tsara Jehovah. Dikan'izay tsara Jehovah, tsara ny teniny, tsara ny lalàny. Mitondra fiadanam-po. Raha mety amintsika dia raiso, raha tsy mety amintsika tsy terena. Manaja ny safidiny, safidin'ny zanak'olombelona io Andriamanitra io, tahaka an'ilay hirahirantsika hoe manaja ny demokrasia. Ary ao anatin'izay fitenenana sy fanambarana ny marina izay, tsy tokony hisy olona ho tafintohana mihitsy e! Samy afaka mamoaka ny heviny. Ka raha tsika olombelona ara sahy mahavita hoe manaja ny hevitr'olombelona dia Andriamanitra koa nahary tongotra aman-tanàna antsika, manaja antsika Izy fa manana izay teny ho lazainy koa Izy. Fa ny Izy tsy manery ny olona fa saingy izao fotsiny, fanapahan-kevitra raisintsika, Andriamanitra no tompon'ny teny farany foana. Ka n'inon'inona fanapahan-kevitra raisintsika dia tsika ihany no mitaty ny vokatry ny fanapahan-kevitra raisintsika. Endany amin'Andriamanitra dia misy vokany eo, tsy endany amin'Andriamanitra misy vokany foana eo. Verina ihany tsika satria mety manjavozavo amintsika hoe inona koa moa izay 60 tapitrisa denaria sy denaria 100, inona no ifandraisan'izay amin'ny fiainana? Fa raha ny resahantsika teo dia raha oharina ilay denaria 100 nananan'ilay mpanompo tamin'ny mpanompo namany, izay nahatonga azy nampiditra azy an-tranomaizina, kely dia kely raha oharina amin'ilay voatrosany 60 tapitrisa denaria tokony naloany tamin'ny mpanjaka. Onena ilay mpanjaka, namindra fo taminy, nafahany madiodio ilay nananana 60 tapitrisa denaria, fa ilay namany nanana 100 denaria. Tsy nananany indra fo. Verenantsika fa vakintsika aty amin'ny Baiboly DM indray ilay izy. Na tsy mampaninona Matio toko faha-18 a, ny tohin'ny fampaherezana tamin'ny farany a, raisintsika hatramin'ny andininy faha-21 ka hatramin'ny andininy faha-35. Mino aho fa efa mazava amintsika fa Vakiako fotsiny an, amin'ny Baiboly protestanta, dia nanantona Petera izy ka nanao taminy hoe, Tompoko, impiry moa no hanontany rahalahiko amiko ka havelako izy hatramin'ny impito va? Fa hoy Jesosy taminy, Tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito aho, fa hatramin'ny 77. Koa amin'izany hozy ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te hidinika amin'ny mpanompony ny amin'ny trozony amin'ny volany. Ary raha vao nidinika izy, dia nisy anankiray nentiny teo aminy. izay nitrosa talenta 10,000, ary satria tsy nanan-kaloa izy, dia nasain'ny tompony hamidy izy sy ny vadiny aman-janany mba amin'ny fananan-drehetra handoavany trosa, dia niankohoka teo anatrehan'ilay mpanompo ka nanao hoe, Tompoko, omeo andro aho, fa aloako ny anao rehetra, ary ny tompon'izany mpanompo izany onena azy sosoka nandefa azy sady namoy ny trosany rehetra. Mpanjaka be famindram-po ny dikan'ny mpanjaka hoy isika, tompon'andraikitra eo anivon'ny firenena anankiray manana ny vahoaka eo ambany fahefany, nametrahany andraikitra kanefa ity lany ny vola 60 tapitrisa denaria tsy nanan-kaloa na foiny izany rehefa mibaboka ilay olona. Ny andininy faha-28, Nefa nony nivoaka izany mpanompo izany ozy dia nahita mpanompo namany anankiray izay nitrosa denaria 100 taminy dia nosamboriny izy ka notraohany sady nataony hoe, Aloavy izay trosako aminao fa niankohoka ilay mpanompo namany ozy ka nifona taminy nanao hoe, Omeo andro aho ozy fa lohako ny anao. Nefa tsy nety izy ozy fa lasa nampanao azy tao an-tranomaizina mandra-pahatongoan'ny trosa. Ny an'ity indray izany denaria 100. Fa tsy namelany. Izy nefa efa afaka ilay trosa 60 tapitrisa denaria tokony hifaly izy fa tsy namelany ilay namany. Nananany denaria 100. Nampidiriny an-tranomaizina. Nefa tsy nety izy osa lasa nampanao azy tao an-tranomaizina mandra-patohan'ny trosa. Nony hitan'ireo mpanompo namany izany ozy no namany izay efa natao dia nalahelo indrindra izy ka nandefa nanambara tamin'ny tompony izany rehetra natao izany, dia na nampanalan'ny tompony ralehilahy ka noteneniny hoe, Ry mpanompo ratsy fanahy, efa nafoiko ilay trosa rehetra taminao, satria nifona tamiko ianao. Moa tsy tokony mba ho namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao, tahaka ny namindrako fo taminao? Dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho amin'ny mpampijaly mandra-pandoany ny trosa rehetra, ary tahaka izany koa no nataon'ny Raiko aminareo izay any an-danitra aminareo, hozy, raha tsy samy mamela ny rahalahinareo amin'ny fonareo avy. Andininy faha-33, Moa tsy tokony ho mba namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao, hozy, tahaka ny namindrako fo taminao? Dia io teny nambaran'ilay mpanjaka io, fanoharana ity nataon'i Jesosy ity, fa ity mpanjaka ity maneho an'Andriamanitra, na maneho an'i Jesosy, dia ilay Matio 5:48 ange io re olona e! Aoka ianareo ho tanteraka tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra, izay mira, Lioka 6:36. Aoka ianareo ho mpamindra fo tahaka ny Rainareo mpamindra fo. Ka izay no marika maha zanak'Andriamanitra, izay no marika fa manompo an'Andriamanitra, izay no marika fa manana an'i Jehovah ho Andriamaniny, izay no marika fa manana ny Fanahy Masina, izay no marika fa manana an'i Jesosy izay Mpamonjy azy. Mpamindra fo tahaka ny rainareo izay mpamindra fo. Dia eo no mahatonga antsika miresaka foana hoe sarotra ilay mitonon-tena ho kristianina. Fa eo ny lalàna, moa ianareo tsy tokony namindra fo tamin'ny namanareo ozy tahaka ny namindrako fo taminareo. Dia eo no resahantsika dia jerevantsika somary lalindalina ihany koa. Fa rehefa tena jerevana izay ihany izay an, ny aty amin'ny Matio toko faha-18 an, ny andeha amin'ny baiboly diem, ao no mamaritra hoe le talenta 10,000 dia midika ho 60 tapitrisa denaria. Ny andininy faha-23 amin'ny Matio toko faha-18, Baiboly dikanteny iombonana izany an, koa amin'izany, ny fanjakan'ny lanitra hozy dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te hampamoaka ireo mpanompony momba ny kaontim-bolany. Raha vao nanomboka ny fampamoahana dia nentina teo anatrehan'ny mpanjaka ity mpanompo izay nananany trosa denaria 60 tapitrisa, io ilay talenta 10,000. Denaria 60 tapitrisa, talenta 10,000 izany mira denaria 60 tapitrisa. Ary noho izy tsy nanan-kaloa, dia nasain'ny tompony hamidy ho andevo ny tenan'ilay mpanompo izy mbamin'ny vady aman-janany, ary hamidy koa ny fananany rehetra mba handoavany trosa. Dia niantoraka sy niankohoka teo anoloan'ny mpanjaka ilay mpanompo sady nanao hoe, Mba omeo andro re aho, fa aloako avokoa ny anao. Onena azy kosa amin'ilay tompony izy ka namoy ny trosa taminy ary nandefa azy. Vao tafavoaka anefa ilay mpanompo, dia tojo ity mpanompo namany izay nananany trosa denaria 100. Noraisin'ilay mpampitrosa teo am-bozony izy, nokendainy sady nataony hoe, Aloavy ny trosako aminao. Dia niantoraka teo anoloan'ilay mpampitrosa izy sady nifona taminy, nanao hoe, Mba omeo andro re aho fa aloako ny anao. Tsy nety anefa ilay mpampitrosa fa lasa nampanao azy am-ponja mandra-pandoany ny trosa. Nalahelo mafy ireo mpanompo namany nony nahita ny zava-nitranga. Dia lasa nitantara izany rehetra izany tamin'ny tompony, dia nampanalain'ny tompony tamin'izay ilay mpanompo namany nananany trosa be, ka noteneniny hoe, Mpanompo ratsy fanahy ianao, efa nafoiko avokoa ny trosako taminao, noho ianao nifona tamiko, koa moa tsy tokony namindra fo hamindranao fo koa va ilay mpanompo namanao tahaka ny namindrako fo taminao? Dia tezitra ny tompony hozy ka nanolotra an'ilay mpanompo ratsy fanahy mba hatao am-ponja sy hampijaliana mandra-pandoany ny trosany manontolo, dia nof. Nofaranan'i Jesoa hoe, Ho tahaka izany koa no hataon'ny Raiko izay any an-danitra aminareo, raha tsy samy mamela ny havanareo amin'ny fonareo tokoa ianareo. Izay izany ny fandehan'ilay tantara. Hoe tena nampidiriny aty amin'ny Baiboly Diem izany an, le efa afaka an'ilay trosan'ilay 60 tapitrisa denaria, fa tsy namindra fo tamin'ilay tompony nanana ny denaria 100 an, nampidirin'ilay mpanjaka amin'izay tany am-ponja mandra-pandoan'ny Ampijaliana ozy sady ampijaliana mandra-pandoa ny trosany manontolo. Baraingo mipetraka ho voalohany ve le trosany? De eo tsika ndray zany manadihady, taritintsika miadana fa io tenin'Andriamanitra io zany tsy azo hazavaintsika araka ny ze itiavantsika azy, soratra masina ihany no avelantsika manazava soratra masina mba hatakarantsika ny tombambidiny zany hoe famindrampo izay. De talenta iray alina hozy isika Mira, 60 tapitrisa denaria, ny trosan'ity lehilahy ratsy fanahy ity dia 60 tapitrisa denaria nafoin'ilay mpanjaka. Fa io lehilahy ratsy fanahy io nanana mpanompo namany, nanana ny denaria 100, na dia efa namindrana fo ary izy, tsy namelany ilay namany. Denaria 100 fotsiny e! Fa tonga dia notrohany tamin'ny tendany hozy ary amin'ny Baiboly Diem. Nokendainy aho, nampidiriny am-ponja mandra-pandoany ny trosany. Tezitra ilay mpanjaka, nampidirina am-ponja amin'izay, na dia efa nafoerany ny 60 tapitrisa denaria, satria ianao an, nampidirinao am-ponja ilay olona nanananao denaria 100, ianao koa ampidiriko am-ponja. Dia nampijaliany mandra-pandoany ny trosany rehetra, dia nibaraingo apetrakitsika hoe, voalohany ve ilay trosa? Jerevantsika ny soratra masina. Araka ny resahantsika hoe tsy any amin'ilay hoe ohatrinona ny vola malagasy ny tombambidin'izany talenta 1000 izany na ny tombambidin'ny denaria. Fa jerevo tsara ange ny voalazan'ny soratra masina e! Matio toko faharoapolo, Matio toko faharoapolo, ny andininy voalohany, Fa ny fanjakan'ny lanitra hozy dia tahaka ny lehilahy tompon-trano izay nivoaka maraina hanakarama mpiasa ho an'ny tanimboalobony. Ny andininy faharoa, ary efa nifanekeny tamin'ny mpiasa fa ho denaria isan'andro ny karamany, dia nasainy nakany an-tanimboalobony ireny. Izay koa ny fanjakan'ny lanitra. Ny fanjakan'ny lanitra hozy dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay nanakarama mpiasa, ary rehefa nifanaraka taminy izy dia ny karama isan'andro dia denaria, denaria. Dia izay no itondrantsika azy. Ny atao hoe denaria zany an, dia karaman'ny olona, tombam-bidin'le karaman'ny olona isan'andro. Ary tsy mitovy izay dia samy manana ny denaria ny olona rehetra. Ary tsy mitovy an, misy elanelana be amin'izao vanim-potoana izao. Raha oharina hoe misy ny olona hoe saraka-tsaha, izany hoe karama indray andro ataon'ireny le mpanao saraka-tsaha ireny, 3000. Zay ny denaria, ny denaria ny mira 3000. Misy ny an'ny sasany, ny denaria ny karama isan'andro, 1000 isan'andro. Arakaraka ny vatan-karama noraisiny. Misy, ary tena misy amin'izany vanim-potoana izany, ary tena hitantsika amin'izao vanim-potoana izao hoe rehefa tena lanjalanjaina, tena kaotiana le karama raisin'le tompon'andraikitra ambony, misy tena mandray 1000 isan'andro. Zay ny denariany. Fa tsy mitovy io fa raisitsika amizay hoe le denaria de zao tombambidiny karaman'le olona ndray andro ary samy manany denariany ny olona re tsirairay avy samy manany denariany. Tokony ho fantatritsika zany hoe ny denaria ambaran'ny soratra masina de milaza ny Tambikarama, indray andro, omena ny olona, izay tsy mitovy arakaraky ny asan'ny olona tsirairay avy, ny an'ny mpampianatra hafa, ny an'ny dokotera hafa, ny an'ny minisitra hafa, ny an'ny praiminisitra hafa, ny ny filoham-panjakana hafa, tsy mitovy. Fa azontsika ambara hoe samy manana ny denariany. Fa ity mpanompo ity an, nananan'ny tompony 60 tapitrisa denaria, tsy nanan-kaloa. Raha denaria iray izany an, karaman'ny olona indray andro, dia ny 60 tapitrisa denaria trosan'ity lehilahy izay notakian'ny mpanjaka ity izany an, dia izao, tena karaman'ny olona tokony ho 60 tapitrisa andro. Mba alaivo sary an-tsaina amin'izay ange, tsy nanan-kaloa izy, satria ny denaria iray dia karaman'ny olona indray andro. Ny denaria 60 tapitrisa, karaman'ny olona mandritra ny 60 tapitrisa andro. Dia jereo fa tsy nanan-kaloa izy. Raha ny tokony ho izy izany an, dia izao, raha tsy manan-kaloa izy, dia tokony nanaiky ho andevon'ilay mpanjaka, izay ilay hoe omeo andro aho fa halohako ny anao, ny dikan'izao hoe alao za hiasa aminao, hanefako ny trosako fa tsy manana mihitsy aho, aiza moa no ahitako, sa efa laniko daholo ilay 60 tapitrisa denaria, ka raha 60 denaria iray, ny karaman'ny olona indray andro mba hahafahany mamerina an'izay le 60 tapitrisa denaria zay dia tokony miasa mandritra ny 60 tapitrisa andro amin'ilay mpanjaka izy. Dia jerevo tsara, zao no voalazan'ny soratra masina, raha tahiny mateza ny olona dia 70 na 80 taona, rehefa ataontsika amin'izay ny kajy, raha tsy manam-bola zany ty lehilahy ty, ka hiasa izy ka tena hamerina tanteraka an'ilay 60 tapitrisa denaria dia tokony miasa mandritra ny 60 tapitrisa andro. Raha raisintsika hoe ny taona iray 360 andro dia ataovy ange ny kajy e, 60 tapitrisa zaraina 360 dia manome 666 660 amby 100 taona. Miasa izany ho an'ny mpanjaka mandritra ny 666 660 taona, izay vao voalohany trosa. Kanefa, ny fahaveloman'ny zanak'olombelona, 70 na 80 taona, tsy voalohany mihitsy ilay trosany e! Trosa tsy voaloa, na dia omena 100 taona ary izy, tsy voaloa. Ny dikan'izany dia izao, fahaverezana mandrakizay. 60 tapitrisa. Kanefa inona ny vokany? Izay ny trosany tamin'ilay mpanjaka, nafoin'ilay mpanjaka ilay 60 talenta 1000 na 60 tapitrisa denaria. Ny 60 tapitrisa denaria, karama mandritra ny 60 tapitrisa andro, izay midika karama mandritra ny 666 660 100 taona. Tena nihinana ity mpanompo ity, fa saingy tsy nanan-kaloa izy dia onena. Aiza moa no nandoavany an'izany? Tsy voalohany, fantatr'ilay mpanjaka. Tsy voalohany mihitsy an! Nafoiny. Lasa izy, nandeha. Nifanena tamin'ilay namany amin'izay, nananany denaria 100. Mbola raisintsika ihany ny denaria iray, karaman'ny olona indray andro. Tsy nanan-kaloa koa ity namany ity. Izy izany efa afaka. Raha nomena andro ange izy hoe, ah, andao ary ianao miasa amiko. 70 taona mety ho vitany, fa iza no andoavany ny ambiny rehetra, tsy voalohany izany, satria raha tiany notahiny mateza, 60 na 70 na 80 taona, tonga teo amin'ilay namany amin'izay izy. Aiza? Tsy manan-kaloha hozy. Nitrohany tamin'ny tendany, nandohalika, nangataka taminy, omeo andro aho fa lohako ny anao, fa tsy namelany, fa nampidiriny am-ponja, nampijaliany, nampidiriny am-ponja. Izay denaria 100 izay. Raha kaotintsika indray ny denaria iray, karaman'ny olona indray andro, ny denaria 100 izany an, dia izao, karaman'ny olona eo amin'ny telo volana mahery 10 andro eo, telo volana mahery 10 andro. Baraingo mipetraka, voalohany ve ny trosany? Voalohan'ilay olona, ampidirinao mandritra ny telo volana sy 10 andro izy an, afaka amin'izay izy, na ampiasanao ao aminao mandritra ny telo volana mahery kely fotsiny izy an, vita ny trosany. Satria raha tahiny mateza 70 na 80 taona, dia zao telo volana ve vitany zany? Ny trosan'iny olona iny vita ny mandoa azy, fa ny trosanao tamin'ilay mpanjaka tsy voalohanao. Ny anao nefa tsy voalohanao, nafoy maimaimpoana ny an'ilay olona. Zay an, denaria 100 ny zavatra mitranga. Tena nampidiriny am-ponja. Zay no nahatezitra an'ilay mpanjaka. Ny trosanao ange e! Raha takiako e! Tsy voalohanao amin'ny androm-pahavelomanao, na dia tena hiasa terivozona eo amiko ary ianao, tsy voalohanao. Nafoiko fa nen'ity olona ity, raha niasa taminao fotsiny izy, telo volana ange dia vitany e! Kanefa ianao an, tsy voaloanao mihitsy ny trosanao, namindrako fo ianao, nafoiko ny trosako rehetra, fa nen'ity olona ity, tsy namindranao fo. Tezitra ilay mpanjaka, nampidiriny am-ponja. Dia io no nahatonga antsika niteny amin'izay, ery amin'ilay andininy faha-34 hoe, Tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho amin'ny mpampijaly, mandra-pandoa ny trosany rehetra, dia mibarainga mipetraka, Ho voalohany ve ilay trosa? Tsy voalohany ilay 60 tapitrisa dinara ry olona e! Ary eo no mampatahotra. Tsy mamindra fo amin'ny namantsika isika, tsy hamelan'Andriamanitra amin'izay indray andro any. Tsy hamelany. Ary eo no tsy ahazahoan'ny olona an'ity Matio toko faha-18 ny andininy faha-18 hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa izy, na inona na inona fehezinareo ety ambonin'ny tany, ho fehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambonin'ny tany, dia ho vahana any an-danitra. Hojerevantsika io. Satria adikan'ny ankamaroan'ny fiangonana andrilana, dia manjary manaiky zavatra diso ny kristiana, dia tsy takany hatramin'ny famindram-po, dia mirehareha fatratra, lasa anaram-piangonana no izahozahoana, fa tsy ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra. Ka izany rehetra rehetra izany mba mampieritreritra. Ho hitantsika moa fa mbola tsy tapitra hatreo a! Ampahana zava-panahy izay noresahantsika izay fa hojerevantsika manambara inona indray ny 60 tapitrisa denaria ary manambara inona indray ny 100 denaria. Ilay 60 tapitrisa denaria trosan'ilay mpanompo tamin'ilay mpanjaka mpitondra firenena ny 100 denaria trosan'ilay mpanompo tamin'ny mpanompo namany. Tandindon'ny inona ilay 100 denaria? Tandindon'ny inona ilay 60 tapitrisa denaria? Dia inona no tian'i Jesosy hampitaina ao anatin'ilay Matio toko faha-18 hoe, Lazaiko aminareo, ny andininy faha-18, Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona na inona fehezinareo ety ambony tany, ho fehezina any an-danitra, na inona na inona vahanareo ety ambony tany, ho vahana any an-danitra. Matoky sy mino aho fa raha tena kristianina isika, tsy mitsahatra fa mandalina mandrakariva ny soratra masina ary te hamantatra ny zava-panahy mba tsy ho diso hevitra eo amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Ny rariantsika mba ho firenena tafaverina amin'Andriamanitra, ho firenena mamindra fo tahaka an'Andriamanitra, ho firenena tena mankatò ny tenin'i Jesosy, manaiky ny tenin'i Jesosy hoe firenena tanteraka tahaka ny fahatanterahan'ny Ray izay any an-danitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery any hivavaka isika. Misaotra Anao Jehovah Andriamanitra Ray ny amin'ny teninao indray izay azonay noraisina. Sarotra tanterahana kanefa tena feno fitiavana sy famindram-po lalina tsy takatry ny fisainana satria matetika izay tsy majery ny tenanay sy Ianao Jehovah Andriamanitra Ray. Tsy majery ny fahadisoanay fa matetika ny fahadisoan'ny hafa. Lehibe lavitra aminay. Sokafy amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina ny sainay hamantaranay mandrakariva ny sitraponao dia misaotra indrindra Ray ny anaranao Jesosy. Amen. Manao veloma antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika mandrakariva.